Ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Johan, ny lohateny Omeko Anao. Tonalité A majeur, aleo ary tonga dia atomboka. Hira slow izy ity, ballade. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Ok. Dia ny intro D majeur ny anombohana anazy dia ohatran'izao ny fanenony. Ok. D majeur, D, A, D, F dièse. Dia ny mélodie ato amin'ny tanana droite manomboka amin'ity C dièse ity. Ok. Dia izay vao. Dia rehefa eo, E majeur, E, G dièse, B, E. Ok. Tapitra izay an, misy akôro dimy mifanesy dia ohatran'izao ny faneno. Ok. Iny an, A majeur. Ity izao ny C ampovoany dia aty. A, E, A, C dièse. Dia rehefa avy eo, ny basse atao ohatran'izay mihitsy. Dia rehefa avy eo E majeur. Ok. E majeur miaraka amina basse-na G dièse. G dièse, E, G dièse, B. Ok. E majeur fa basse-na G dièse. Dia tsy mijanona ela eo ianao fa tonga dia aty na F dièse mineur, F dièse, F dièse, A, C dièse, na afaka atao ohatran'izao koa ilay izy. Ok, izany hoe. Ok, mety izay angamba izay, ity angamba no tsara kokoa, F dièse, C dièse, F dièse, A. Dia rehefa avy eo E majeur, ok, E, E, G dièse B, dia rehefa avy eo D majeur, ok, D, F dièse, A, ok, ohatran'izao ilay izy atao miadana. Ok, accord anankidimy. Dia rehefa avy eo faranana E majeur dia ohatran'izao ny faneno. Ok, atao mélodie. E, F dièse dia rehefa avy eo E majeur. Ok, dia izay ilay intro. Avereno izay raha ohatra ka tsy araka ao tsara izy teo. Dia rehefa tapitra izay manomboka amin'izay ilay hira, ilay tonony. Dia izaho sy ianao, A majeur, A, E, A, C dièse, E. Dia ohatran'ny mesure anankiroa, izaho sy ianao, un, deux, samy vonona. Ok, E miaraka amina base-na G dièse. Fa rehefa raha mihaino an'ilay piano ianao dia ohatran'izao ny fanenon'ilay piano. Ok, misy e? Zany hoe avy aty amin'ilay C dièse aty mankany amin'ny B sy A, dia F, F dièse, dia zay vao mankany amin'ny E miaraka amina basse na G dièse. Henoy tsara fa henonao zay. E miaraka amina basse na G dièse efa hitantsika ity. G dièse E, G dièse B E. Mitovitovy amin'ilay accord hitantsika tamin'ny intro iny dia avy eo. Dia avy eo F dièse mineur. Hiara-dalana mifampitantana. Eo izao tsika izao. F dièse mineur, F dièse A, C dièse. Fampitantana. Accord vaovao C dièse mineur, C dièse, E, G dièse. Un, deux, un, deux, trois, quatre, un, deux, trois, quatre, un, deux, trois, quatre. Ok. Eo amin'ny quatre mesures eo zany ny accord tsirairay rehefa manomboka ao amin'ny tonony ianao na couplet. Tapitra ilay C dièse mineur aty a, dia D six ny accord manaraka, ohatran'izao ireny D six. Ok, na D majeur six, D, A, B, De D de F dièse. Raha ohatra ka afaka tonga de tendrena ohatran'izay ilay izy. Fa ty ty B ty mahatonga anazy hoe D majeur 6. Fa raha mihaino an'ilay hira ianao tsy ohatran'izay ny fitendrena an'ilay izy fa ohatran'izao. Ok, iny an. Tendry D aloha ny anao, D majeur de rehefa de rehefa avy eo maka ato amin'ny B de miverina F dièse, ok? Zay ny fanenon'ilay izy, ok? D6 de rehefa avy eo A miaraka amina basse-na C dièse, C dièse A C azafady A C dièse de rehefa avy eo E, ok? A majeur, basse na C dièse. Ok, asiana mélodie kely. De rehefa avy eo F dièse mineur. De afaka asiana an'ity E ity de lasa F dièse mineur 7. Ok. Hiara-dalana hifampitantana Hamakivaky ny fiainana. De rehefa eo. Ok. De rehefa eo aza manahy B mineur 7 B F dièse A D F dièse ty A ty mahatonga anazy mineur 7 ok. Aza manahy fa eo foana ho anao E majeur zay. De miverina daholo le accord rehefa maka rehefa mitohy le couplet fa rehefa hamarana an'le andininy voalohany izy tsy mankany amin'ny B mineur 7 intsony fa B 7 zany hoe rehefa tapitra le hoe de rehefa avy eo mandrakizay zay no tanjona eo zao tsika zao iny e mandrakizay B7 ok de mitovitovy ihany le accord na ohatran'izao B F dièse A de rehefa avy eo ty D dièse ty mahatonga anazy hoe B7 D dièse F ok teo taloha zao tsika mineur 7 natao fa zao le izy majeur ok de rehefa avy eo misy an'ity A ty de zay mahatonga anazy hoe B7 Mandrakizay, zay no tanjona. Dia eo amin'ilay zay a, E7, E a, G dièse, B a, D. Ok? Dia ity D ity mahatonga anazy hoe 7. Ok? Zay. Zay no tanjona. A sus 4. A, E, A, D, E. Ty D ty mahatonga anazy hoe sus 4. Deux mesures. De rehefa avy eo le D ty atao C dièse de lasa A majeur. Ok? De mandeha amizay le refrain. De le refrain. Omeko anao D majeur. De rehefa avy eo eo amle zay zay rehetra E miaraka amina basse na D zany hoe omeko anao zay rehetra momba ok D majeur de rehefa avy eo E miaraka amina basse na D ok efa hitantsika ny E majeur fa ohatran'izao fa atao basse na D zay aloha no henoko fa raha maheno zavatra hafa ianao de zay henonao no tendreo ok. Zay rehetra momba ahy. A miaraka amina basse na C dièse efa hitantsika koa ity. Dia miverina indray. Omeko, omena ho ahy. Dia rehefa avy eo E majeur. Zay rehetra, ok. Momba anao. Dia rehefa amin'ilay momba anao. F dièse mineur, F dièse, A, C dièse, F dièse. Ok, le voicing fotsiny miova fa afaka atao ato iny, afaka atao ato, atao mitovy daholo, ok. Zay rehetra momba anao. De eto ty A miaraka amina basse na E moa no nataoko teto fa Ohatra, ohatran'izao fotsiny ilay izy ny tena marina, A, E, A, fa tsy voatery asiana an'ity C dièse ity. Fa ny fo, ok, A, E, A, E, fa ny fo, D majeur, dia rehefa eo, tsika roa, azafady. C dièse 7, afaka ohatran'izao: C dièse, G, B, C dièse, F. Ty B ty mahatonga anazy hoe 7, ok? Na afaka atao ato koa zay tianao, ok? Ny accord mitovy ihany, fa ny note mitovy ihany, fa le voicing fotsiny somary miova kely. Fa ny fotsika roa, ok? C dièse 7. De reveo eo accord 3 eo am'le mitambatra no mitambatra, ok? Iny a F dièse mineur efa hitantsika ty, ok? F dièse, C dièse, F dièse A. De reveo eo mitamba E majeur efa hitantsika koa ty, de tra D majeur, ok? De reveo eo o mariky E majeur, miova kely fotsiny le voicing, ok? Tia miala de lasa ohatran'izao: o mariky ny lay E7, ok? Asiana an'ity D ty zay mahatonga anazy hoe E7. O mariky ny lay fitiavana, A sus 4, ok? Efa hitantsika ty a deux mesures, 1, 2, zay. De zay le hira ray manontolo. Rehefa avy eo moa miverina daholo am'izay le accord efa hitantsika teo reny. Eny ary aloha fa de mazotoa e.